Anio talata fahafito amby roapolo ny volana janoary taona enina amby roapolo sy roa arivo. Evanjely masina nosoratan'i Masina Marka nalaina tao amin'ny toko fahatelo andininy faha-1 amby telopolo hatramin'ny faha-5 amby telopolo. Izay manao ny sitrapon'Andriamanitra no rahalahyko, anabaviko ary reniko. Tamin'izany andro izany tonga ny renin'i Jesosy ny rahalainy nijanona teo alatrano ka naniraka nampiantso azy, fa nisy olona maro nanodidina azy dia nilazana izy natao hoe indreo ao alatrano ny reninao sy ny rahalahinao mitady anao. Fa novaliany hoe iza moa no reniko sy rahalahyko? Dia nijery izay nipetraka nanodidina azy izy ka nanao hoe ireo no reniko sy rahalahyko, fa na iza manao ny sitrapon'Andriamanitra dia izy no rahalahyko sy anabaviko ary reniko. Izany ary ny tenin'ny Tompo, nderana eo anao ry Kristy.